Mpandray anjarantsika fahasivy, TFE, fjkm Mandialaza Moramanga. Miisa 36 izy ireo no mandrafitra ity antokom-pihira ity. Andriamanitra Tompo tokana telo izay Ray Tsy atakalo sy tsy amidy mandrakizay Na inona fahoriana na inona fijaliana Ny anjara omeny izany ka ho zakaina Fanompoana tsy kilalao na misy karama Fiampitana Ka raha tonga ery ampita Dia efa izay no vita Bokaboka mahamay no hiafarana Izaho no lazaiko anao Fa raha te ho tafita Dia miomana teny izaho Tonga any am-paradisa Jesosy efa nialoha Nanao fitoerana tsara ho antsika rehetra izao Mino sy manana anjara. Ny manandrana sy mitsapa dia tsy mba tsara Fanenenana rehefa tonga ny any am-para Indrindra ny mahalala kanefa dia tsy mizara Dia manary ny ody tsy hiditra ao am-bala Raha fiainana, raha fiainana tsisy vavaka dia tsy hanjary Ah, 'lay nahary Ka sarotra ny hanantena hahazo ny famonjena Angaina sy te ho valaky ny mosary Izaho no lazaiko anao fa raha te ho tafita Dia miomana teny izaho tonga any am-paradisa Jesosy efa nialoha sy nanao fitoerana tsara Antsika rehetra izao mino sy manana anjara. Tompoko lahy sy tompoko vavy! Miala tsiny kely raha hiteny sao dia variana ianao na sindriana fa mandalo ihany anie ny antsika ity. Ny zavatra kinendry sy irina dia ho tontosa ilay fitoriana. Ka raha te ho tafita ary zasy ianao, ny tenin'izy Tompo tanteraho e! Na aiza na aiza no misy anao dia aza adino Na any avaratra na atsinanana na any atsimo Ny andrefana sy ny sisa Ny hafa tsy voatanisa Dia tsara ny tsy mahita kanefa mino Mivavaha tsy mitsahatra aza miroaroa Ianao rangahy, ianao ramatoa Jesosy no asandrato Tsy torio tsy miato Zay rehetra tsy sitrany aza vakina loha Izaho no lazaiko anao fa raha te ho tafita dia miomana teny izao Tonga any am-paradisa Jesosy efa nialoha Nanao fitoerana tsara ho antsika rehetra izao Mino sy manana anjara Izaho no lazaiko anao fa raha te ho tafita dia miomana teny izao Tonga any am-paradisa Jesosy efa nialoha Nanao fitoerana tsara ho antsika rehetra izao Mino sy manana anjara Mino sy manana anjara Amen. Nanahoana ny fijerinareo mpijery azy? Na dia tsy misy ara moa ny hoe ianareo mpijery no mitsara dia raha hoy nareo hoe tsara dia mba tehafo e! Raha te ho tafita no lohatenin'iny hira norenesintsika teo iny, ndao henointsika indray ny fanehoan-kevitry ny mpitsara manoloana an'ireto mpihira gasy avy any Moramanga ireto. Gona Moramanga. Fanilikilika amin'ny mpitsara ato iza niteny voalohany? Misaotra tompoko tena nafinaritra, tafalatsaka indray izahay encore une fois a. Zany no tena atao hoe hira gasy. Zany ry tanora masina ny atao hoe hira gasy a, rehefa mba manao hira gasy tsika na i Lova ataovy ohatry ny inona rehefa miventy. Fa ny fa ndray nefany a, ty zany tena raha te ho tafita tena le ohatry ny hoe le fanaovana azy hafa nataonareo version tena hira gasy. Zay fotsiny fa mety hoe tsy fantatro, tsara izy azo atao hoe point positif be a, nefa mety hoe nisy faha kely fotsiny tao anatiny. Misaotra tompoko. Fa en général tsara e. Sarotra mandainga raha hiteny hoe tsy tsara ireny nataonareo ireny. Misaotra tompoko.